tsy nalàna tao aminahako le izy fa resaka terme fotsiny, farantena marina ny administration, anatin'ny administration du travail foana ny resaka sécurité sociale, indrindrandrindra ho an'ny mpiasa. Mpiasa aloha ny andraiketako, za tsy miandraikitra ny fiahina ara-tsosialy ny fifahoaka ray amanontolo a, fa ho an'ny mpiasa. Eo a mpiasa hitantsika ireny miasa eny anivondreny orinasa, zay hitantsika eny an-dalambe ireny a. Fa eo ihany koa ny atao hoe travailleur indépendant na ny travailleur non salarié, hitantsika eny amin'ny eny an-dalana mifanena amintsika na ny amin'ny fianakaviantsika eny amin'ny fiarahamonina eny. Be da be ireo olona miasa fa tsisy tsy manana mpampiasa, fa mandray vola izy, manatanteraka ny asany. Any amin'ny tontolo ambanivohitra zao no tena betsaka anazy a, ohatra reny mpamboly, ny mpiopy, reny mpanjono. Be da be ny hitantsika na reny manao asan-tselika zay hitantsika rehetrarehetra eny amin'ny fiarahamonina ireny a, mpiasa daholo izy ireny, fa kosa tsy manana mpampiasa izy, fa manana asa ivelomana izy a, dia manana karama. Reny zany ny fiahina ara-tsosialy reny tompoko a no iandraiketan'ny ministera misahana ny asa. Ary ny fiahina ara-tsosialy izay iandraiketana ihany koa dia ho an'ireo izay mandrotsaka latsakemboka na ny ataontsika hoe protection sociale contributive. Izany mahatonga ny caisse nationale de prévoyance sociale na ny CNAPSA organisme rattaché an'ny ministera ny asa. Dia raha ohatra zany ka finiko a dia tsy miala ao anatin'ny administration du travail any resaka sécurité sociale ny mpiasa amin'ny akapobeany a, ireo karazana mpiasa anakiroa zay nyresahako teo ireo. Efa eo an-dalany miaraka amin'ny CNAPSA, efa eo an-dalam-pandiniany izay a, ohatrany ahoana ny fomba ahafahany manao an'ilay latsakemboka, satria efa voalazako teo hoe misy ireny mpamboly, mpiopy, sy ny sisa ireny a, dia efa jerena zany a ohatrany ahoana ny fahafahany izy ireo mandrotsaka vola, satria ny tanjona tsy hoe androtsaka vola izy dia vola tsy ho voalohany akory ny tanjona, fa tsy maintsy vola mba voalohany arakaraka izay fidiram-bolana izay mety isy perioda rehefa tonga rehefa miakatra amin'ny vokatra ohatra sy ny sisa efa eo an-dala mpijerena ny zavatra azo atolotra ho an'ireny mpiasa ireny izay amin'izao fotoana. Tsy maintsy misy ka mazava ho azy, tsy maintsy misy izay satria araka ny teneniko teo samy manana ny andraiky ny mazava tsara amin'ny resaka fiahina ara-tsosialy a, ireo departementa anakiroa.